mety hevitra isika kehitriny fa tsy misy pesta intsony eto ambonin'ny tany any amin'ny firenena sasasasany toy ny Repoblika Demokratika ny Congo na eto Madagasikara nefa dia maro ny olona no maty isa-taona vokatry io arety mifindra mahery vaika io. Eto amin'ny nosy ny pesta dia sokajiana ho aretina endemika ary ahina ny mety isian'ny arety mifindra mahery vaika. Eny amin'ny fonja izay efa feno olona mihoatra ny tokony ho izy miaina anaty loto ireo voafonja, miara-monina amin'ny voalavo, sopotra voajanahary ny aretina sy ny parasy izay mamindra ny pesta. Ankehitriny ny pesta eto Madagasikara dia ahitana tranga manjatony maro isan-taona. Eo ireo voan'ny pesta amin'ny avokafoka izay maro tokoa ny maty. Eo kosa ireo voan'ny pesta miteraka tody-tarimo izay misy afabelona. Mipetraka olana hatrany anefa ny fifehezana io aretina io. Raha tafiditra ny fonja ny pesta dia toy ny fipoahana atomika amin'ny pesta eo anivon'ny tanàn-dehibe ary indrindra ny fonja dia tsy ahasakana velively ny fivoahany sy ny fianahany amin'ny tanàna manodidina. Fendrana zany ny efitra rehetra amingorana ny parasy, ny kadradraka, ny kongona, bibikely rehetra izay eny amin'ny fandriana eny, eny amin'ny rindrina dia izahana atao isaky ny ambolana zany. Ny voafonja ihany no manao an'izay ary ezahana ny anofahana azy ireo. Ny tanjona amin'izay dia ny anoizan'izy ireo izany asa izany mandritra ny fotoana maharitra sy koa hoe mba hanoizan'ireo mpandrarahany fonja an'izay ivelan'ny fanampian'ny CICR. Ny olona fahadiovana raha ampitahina amin'ny roa taona farany izao dia hita hoe misy fivoarana. Ny olana lehibe izay mbola mitoetra izao eo amin'ny oritra raha io, indrindra ny quartier D, izay quartier tena ahitana voafonja misy any amin'ny 100,000 any dia ny rano. Rehefa tsisy io rano io dia tsisy ny fahadiovana. Eritreka eto hoe efitra fandroana iray izao ho an'ny olona 100, efitra fidiovana iray ho an'ny olona 20. Nefa raha ampitahina amin'ny fonja maro hafa dia mbola misy quartier ratsy fampitaovana noho ny eto azy. On est en train de préparer. Eto ampikarakarana ireto boatina carte manina hoentina amonoana bibikely sy voalavo reto zao zahay. Des rats. On fait ça souvent parce que averina matetika izany satria ny ady atao amin'ny pesta dia tsy maintsy atomboka amin'ny famonoana parasy alohan'ny hamonoana ny voalavo. Izany no mitetika fototra amin'ny famonoana bibikely sy voalavo miaraka ireo. Dératisation ça va en même temps. Là encore c'est une circulation de rats. Eto zao dia fivezivezen'ny voalavo matoa misy taim-boalavo. Donc lalan'ny voalavo zany eto. Aussi pour le rat. Voilà. Noho ny fiheverana maha olona satria vondron'olona tsy afa-miaro tena izy ireo ka tokony azo fiarovana fa ho an'ny fiarahamonina sisa ihany koa dia zava-dehibe araka ny fangatahan'ny mpiasa misahana fahasalamana amin'ny fonja ny mba hifatohan'ny Institut Pasteur sy ny Croix Rouge amin'izany olana izany sy ny ezahan'izy ireo hanao ny ady amin'ny voalavo amin'ny fonja. Donc le rat est passé. Nandalo teto zany ireo voalavo dia voto fanafody famonoana bibikely mamono ny parasy izy ireo. Miaraka amin'izay miverina any andavany ny voalavo ary mamono ny parasy voafohy. Tuer les larves des puces. Tena manahirana tokoa zany miaina miaraka amin'ny voalavo ao anatin'ny efitrano satria betsaka loatra izy ireny. Na eo am-pisakafoanana ary zany ianao dia misy voalavo ao anatin'ny efitrano. Amin'ny alina zany tsisy atoriana mihitsy ao anatin'ny efitrano satria manakorotana izy. Rehefa mitady sakafo moa izy amin'ny alina izy mivoaka parain'andro zany tsisy torimaso azo. Mitsampy kely n'ilay fahadiovana dia mifavoriser ny fahabetsahan'ilay voalavo. Ny aménagement ny hangara ilay sy ny canot, ilay lalan-drano dia tsy ampy. Dia ireny any mitoby ilay voalavo. Ankoatran'izay ny fahadiovana miparitaka ilay fako sy ny sakafo tsy lany dia velona ny voalavo.
Ce matin, on a relevé les pièges et tamin'ny maraina teo zao dia niraofina ireo fandrika ary nahitam-bokany izany tsy vitsy ireo voalavo azo ohatra zao ty rehefa izany dia alainay ny parasy amin'ireo voalavo hijerena raha mpitondra ny aretina peste ireo parasy ireo ary mandritry ny fandidiana no izahana raha misy basilana peste ao amin'ny taovan'ireo voalavo. Également si on a dans les organes de rat il y a des bacilles de peste. Raha voasoroka ny fifindran'ny peste avy amin'ny voalavo makany amin'ny parasy sy ny avy any amin'ny parasy makany amin'ny olombelona ao amin'ny fonja dia tsy tahaka izany kosa ny any amin'ny faritra sisa eto amin'ny firenena. Any ambanivohitra ny peste dia tsy fantatry ny olona na heveriny ho toy ny aretina mahamenatra. Noho izany dia afenina ary zara raha manambara ny fisian'izany amin'ny manam-pahefana ny mponina izay fadiranovana no miely amina faritra midadasika. Any ambanivohitra amin'ny faritra misy peste dia tena voafetra ny fahalalan'ny olona ny momba amin'ny peste vokatry ny tsy fisian'ny fanentanana. Tsy fantany akory ny fitranga amin'ny fambarana aretina, ny fepetra ho raisina mba hifehezana ny aretina. Noho izany, tratra aoriana ny fandraisana an-tanana ny tranga ary tsy mamonjy toeram-pitsaboana izy ireo raha tsy aty aoriana be. Ka tsy fantako na hoe inona ny tena hoe aretina ohatra mivadika na may be izany le izy. Rehefa mivadika anamay ilay izy dia ohatra mivadika ohatra ny tsy haiko hoe diso niakatra loatra ve ilay hafanana ve sa ahoana. Dia mivadika ohatra ny delira izany dia tonga tamin'ny alavoro moa nentina anakany. Tonga tany tsy haiko hoe ao ilay toninandro na ao ilay fanjarany dia izy tsy nety. Nalevina teo amina vohitra iray eo akaikin'ny toeram-pitsaboana izay nahafaty azy Maoly, zanaky Rafredy, 2 taona lasa izay. 30 kilometatra miala ny toerana misy ny fianakaviany no misy ny fasany. Tsy afaka mijery ny nofo mangatsiaka ny zanany i Rafredy raha tsy amin'ny taona 17 rehefa nojerena ny fepitaona nomen'ireo tompon'andraikitra ara-pahasalamana. Tena le mitondra azy makanto sarotra fa araka lefa didy mipetraka sy zavatra efa nihaino tao amin'ny hôpitaly teo dia mbola hanenjika an'izay izany vao mbo mahazo mikitika azy. Lorsque j'ai appris en rentrant à la maison le soir que mon fils raha vao tonga tao an-trano aho ka nahalala fa tsy nikoaka fotsiny ny zanako lahy fa tena voan'ny peste izy ary tena peste tany amin'ny avokavoka mihitsy. Tena tafotoana ny tenako. Ny heverina trano hoe ireo olona sahirana eny ambanivohitra ny voalavo any an-tsaha no mitondra ny peste. Dans les campagnes parce qu'on explique aussi tout le temps que ce sont les rats des champs qui apportent la peste. Saingy tamin'ity indray mitoraka ity dia ny zanaka lahy lehibe ny distrika mihitsy. Tena tafotoana mihitsy aho. C'est vrai. Je pense que heveriko fa ny aretina peste dia vokatry ny olana avy amin'ny tsy fahafantarana sy avy amin'ny fianahany. L'essentiel ny zava-dehibe dia ny fanentanana sy ny filazana amin'ny olona fa azo soroana sy azo tsaboina ny peste. Peut être évité la maladie de la peste. Saingy any amin'ny hôpitaly no fitsaboana azy. Mais dans un centre hospitalier. Raha tsy eo ny ezaka fisoroana mifanitsy amin'izany, raha tsy eo ny fitandremana, ny peste dia hozary olana tsy azo fehezina ho an'ny fahasalamam-bahoaka. Ny fitondrana malagasy dia nametraka politika pirenena hiadiana amin'io aretina io. Madagasikara dia afaka mandrindra ny ady manerana ny nosy noho ny fanisana ireo tranga voambara manerana ny lavovalo ary afaka manolotra totanisa ho an'ny fifandaminana iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana. Etsakilany ny vavahasa fisoroana eny anivon'ny fonja dia mitohy miaraka amin'ny fanohanan'ny CICR. Ny fanambo an'izao vavahasa izao dia tsy ny fijanonana fotsiny eto an-drenivohitra sy amin'ity fonja ity ihany fa azona mampivelatra izany fisoroana izany manerana ny tany malagasy sy ny ampiditra ihany koa ny fitambaran'ny rafitra momba ny fonja ao anatin'ity vavahasa fisoroana izay tarian'ny mpitondra ity.